Ry havana malala, am-pifaliana indray ny azontsika mihaona toy izao, azontsika mifampizara mofon'aina ho sakafom-panahy ho antsika ary koa ny amin'ny herinandro vao omen'ny Tompo antsika. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Alatsinainy 15 Aprily 2024, ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Manazava ny mpino ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Isaoranay Ianao Andriamanitro, eny isaoranay Ianao, fa akaiky ny anaranao. Mitory ny fahagagana ataonao ny olona, fa ho avy tokoa amin'ny fotoana aho, eny izao ny hitsara marina. Miroro ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izao no nanorina ny andriny. Hoy izaho tamin'ny mpirehareha, Aza mirehareha, ary tamin'ny ratsy fanahy, Aza manandra-tandroka. Aza mananatra ny tandrokareo ho avo, ary aza miteny sahisahy amin'ny hamafisan-katoka. Fa Andriamanitra no mpitsara, mampihetry ny anankiray Izy, ary mananatra ny anankiray kosa. Fa izao nambara izany mandrakizay, ka ankalaza an'Andriamanitr'i Jakoba, ary ny tandroky ny ratsy fanahy rehetra hotapahako, fa ny tandroky ny marina kosa no hasandratra. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra mazava Ianao, ary tsy misy maizina ao aminao. Koa mendrika Anao, Tompo, ny hisaotra, ny hidera, ny hilaza, eny, ny voninahitra noho ny Anaranao masina, satria Mpanafaka Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay, sasao madio izay mba afa-keloka ary hidio izay mba afa-pahotana. Fenoy ny Fananao Masina izay raha handray ny mofon'aina avy Aminao. Anaran'i Jesoa Kristy mamonjy anay no anaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofiainantsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Matio. Matio toko fahenina ka ny andininy faharoa amby roapolo sy fahatelo amby roapolo no hovakintsika. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ny maso no jiron'ny tena, Koa amin'izany, raha tsara ny masonao, dia hazava avokoa ny tenanao rehetra. Fa raha ratsy ny masonao, dia ho maizina avokoa ny tenanao rehetra. Koa raha maizina amin'ny fahazavana ao anatinao, manao ahoana ny halehiben'izany fahamaizinana izany? Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay efa nandresy ny fahafatesana. Nofinaina ho antsika anio, Matio toko fahenina andininy 22 sy 23, toko sy andininy tao amin'ny toriteny nataon'i Jesoa teny an-tendrombohitra izany, izay milaza indrindra ny amin'ny maso tsara sy maso ratsy. Ahoana ny maso tsara? Hoy Jesoa, Ny maso no jiron'ny tena. Ilay tena tiana ambara eto dia ny vatana manontolo. Raha tsara ny mason'ny olona iray dia zava avokoa ny tenany rehetra. Izany hoe salama ny vatany. Ny fahazavan'ny tena rehetra dia maneho ny faroran-tena tanteraka ao an'Andriamanitra amin'ny fo rehetra. Koa satria nitory teny mahakasika ny harena Jesoa, dia tiany hasongadina fa fanoran-tenany ho an'Andriamanitra, ny fatahorana Azy sy ny fanarahana ny baikony no mahatonga fitahiam-panahy. Ny fisokafan'ny tanana malalaka ho an'ny hafa dia mitondra harena ara-panahy sy ara-bola. Tian'i Jesoa hanana maso tsara isika ka ho tonga zanaky ny mazava. Mba tonga antsika hazoto manolotra ny tenantsika ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra. Fa ahoana indray ny maso ratsy? Izay indray ny hevitra faharoa eto ry havana. Ny maso ratsy. Rehefa avy niresaka momba ny maso tsara i Jesoa, dia tohizany eo amin'ny andininy 23. Raha ratsy ny maso, dia ho maizina ny tena rehetra. Ny olona ah, manana maso ratsy dia oharin'i Jesoa amin'ny jamba. Tsy mahita na dia ny fahazavana aza. Araka izany, aizokitrika no manjaka ao amin'ny olona ratsy maso. Ny aizina eto dia entiny ilazana ny faharatsiana samihafa, ny fitiavan-tena, ny fitiavan-karena mihoatra an'Andriamanitra, tsy ahitana ny hoavy mangirana. Ny fikirana amin'izao tontolo izao feno faharatsiana no mahatonga ny maso jamba, ka tsy ahitana an'Andriamanitra ilay fahazavana. Tia Jesoa hampahafantarina antsika ry havana, fa voka-dratsy no ateraky ny fananana maso ratsy. Koa meteza ho hazavain'i Jesoa Kristy, dia hanana fiainana ao aminy ianao. Raiso izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza ny maha samy hafa ny maso tsara sy ny maso ratsy. Raha ny maso no jiron'ny tena, dia ny vatana manontolo. Ka ezahanay hanana izany maso tsara izany eo amin'ny fanompoana Anao. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Ianao mahalala ny hevitra heveranao ny firenena. Koa tanterao Tompo ô, izay heverinao fa mahasoa, dia ny fampanjakana ny fankatiavana ny fampandrosoana ny firenena. Ary indrindra, fankatoavana Anao hahay hibebaka amin'ny tsy mety natao manoloana ny fahamasinanao. Ka ho feno sy miaina ny mazava araka ny Teninao Andriamanitra izahay. Vavaka aminao izay, ho an'ny marary, hitahianareo manandraikitra amin'izany, ampinono anareo mana-manjo, anohanareo marefo zokiolona sy ireo sahirana, atao io fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasana tsara rehetra, ny fianarana, ny vavakay, dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiantrany koa ny vavaka manao hoe, Ranay izay izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiritra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanantra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamenao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.